Isaorantsika ny Tompo ny amin'ny fahafahantsika mbola miombom-bavaka ka miara-manolotra eo anatrehan'Andriamanitra ny atom-bavaka izay iombonantsika. Ho asaiko am-pitiavana ianao fa hanatanteraka izany isika. Vavaka isika tompoko. Misaotra anao izahay Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô. Manana tombontsoa mbola mitondra sy maneho eo anatrehanao ny antom-bavaka izay hoentin'ireo mpanomponao. Tompo malala ô, mangataka ihany koa izahay hatrany hatrany famelan-keloka mba hanananay fiadanam-po. Ny namanao, ny voary, izay mangataka manokana amin'ity fotoana ity, fiainam-panahy ahafahany manakaiky anao bebe kokoa hatrany, fahazotoana eo amin'ny fiainam-bavaka, fahasalamana tsara, fa tsy ho azy ihany anefa Tompo ô. fa ho an'ny rainy sy ny iray tampo aminy, noho ny toe-java-tsarotra izay nandalo teo amin'ny fiainana, dia mangataka izy ny mba hahatonga ireo ankohonany ireo ho amin'ny fiverenana indray, fanoloran-tena aminao, fitombon'ny fanandraman'ny finoana miaraka aminao. Mety misy ny sedra izay nanjo teo amin'ny fiainany, nefa Tompo ô mba ho fomba izay ahafahana mampanakaiky Anao bebe kokoa noho ny tamin'ny lasa anie izany. Koa sitraka indrindra Tompo ô ny tahianao izany ankohonana izany. Ho an'i Nivoary manokana, mety lavitra izy kanefa jereo Tompo ô izany mpanomponao izany amin'ny fianarana izay ataony ary omeo azy ny fahendrena mba afahany ho fijoroana vavolombelona ny amin'ny fahatsaranao ary ihany koa Tompo ô mba ho fifaliana ho an'izany ankohonana izany. Tononina ny vavako ao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.